Mpanakanto iray nanana toerany tao anivon'ny tarika maleo ary napetraka tamin'ny toerana hoe zoky tao anatin'izany tarika izany tamin'ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo mpikambana ao anatin'izany tarika izany. Raha ny zavatra misy etỳ an-toerana aloha manomboka ary amin'ny vavahady ny lapan'ny fanatanjahantena ka hatraty anatiny dia mipetrapetraka avokoa ny famariparitana ny fandaminana rehetra ary misy ny fitandrona ny filaminana ataon'ireo sécurité civile, eo ihany koa ny avy amin'ny mpitandro filaminana miaramila ary ny ato anatiny dia efa misy ny fanamafisam-peo lehibe satria araka ny fatapatatra zany amin'ny hoe fandaram-potoana dia fiaretatory miaraka amina miendrika fampisehoana misy rindrakira ihany koa izay ho atao eto. Ndasina tamin'ny telo ny fahatongavana nefa mbola tsy tonga ilay mobilina nitondra an'ilay razana aiza hoaiza fandehany amin'izao fotoana izao. Niala tamin'ny maraina zareo dia tokony tonga androany dia zavatra nitranga eny an-dalana indray zany satria dama zany zao no any dadany efa tonga avy ihany koa dia sakanan'olona eny an-dalana zany ny cortège fa mamangy ampitsanganana ny olona rehetra zany dia zay natarataran'ilay fahatongavany Raoul eto amintsika eto Antananarivo sady afatra manokana koa zany ho antsika ny Tsirabesy izay andalovana hoe zavatra mety hitranga koa zay satria manahirana tokotra ny raha manakana zany eo Ambatolampy ohatra manakana Hamangy dia anahirana ny teny hoe maika be zay dia zay zany mety hitranga satria zany zao niverina hoe ho tonga any Tsirabe zany izy rapitso atoandro dia mety harivariva zany ny tonga. Ny fandaram-potoana eto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny alina ny fandaran'andro moa zany zao dia efa miditra eo zany ny zokibe moa zany fa tonga eo zany dia apetraka amin'ny toerana misy anazy etsy amin'ny sehatra hitantsika eto zany izay nitondrany namana maro samy hafa voninkazo. Fandimby eo ny mpihira namana rehetra mihitsy zany ny fikambanan'ny mpihira malagasy izay taretin'ny ndrinandreo mamonjy soa sy Gottlieb zany efa any manjakandrina andreo ny efa mitsenany Raoul zany ireo ny anentany eto zany miaraka ny namana rehetra dia araka ny fangatahan'ny ray aman-dreniny Damas Raoul moa zany izay renina ihany dia hoe mafy ny mandeha njanako izy izy fa aza miovonareo fa toizy foana ny hira dia mba hira zany zay androany hirintsika androany hira mpamendrehana mpanajana fa hira moa natonga an'izao zavatra rehetra zao dia arak'izay zany fa dia nito amin'ny lapan'ny fanatanjahantena moa dia miandry tanteraka ny fahatongavan'ny Raoul sy ireo miaraka aminy amin'izany fotoana lehibe izany ary efa manomboka tonga tsikelikely ihany koa ireo olona izay mpakafy ny tarika maleo izay vitantsika mipetrapetraka eny amin'ny seza maromaro eny ary dia maromaro ihany koa moa zany ny fiomakomanina izay mbola atao ka izay averina anosy ny fitenenana ery Rakotomalala. Marina fa tamin'ny fatoratany hoany sy iny sary mety ny Bertrand rehefa manana tamintsika teo iny tsy aivina zany fa tamin'ny fitora sy fefan'ny ariva teo no nikiadina tsitsy amprete sport tety Tsomamasina ino fa mangatsika ny Raoul nanana ny nampiavaka azy manokana Raoul atao amin'ny tarika maleo nampiavaka azy ny feony nampiavaka azy ny hira foroniny io ihany koa ny karazakira zany ny fomba firesaka hafa zany Raoul izany mitana fahatsiarovana maritra ho an'ny mpakafy ny tarika maleo izy izany rehetra izany deo raha tsika aloha momba ny Raoul eo amin'ny tahirin-tsary tamin'ny télévision malagasy. Miampaizinizy zany sy hitylay masoandro miamaizina ny tany ny fomba firy tony sy milamina amin'ny feo ambany mitory fahamatorana no mampiavaka ny Raoul tato amin'ny tarika maleo mahazana ny hira vetesiny no mamaky bantsilana ny tsirariny sy ny zavatra tsy mety eo amin'ny fiainana andavanandro. Misy banga be anankiray eo aminay zany mihina fa izy koa sady mpamorona ny mpihira ny mpiteny zany akoatran'ny maha-artiste azy amin'ilay hoe mazokinay azy zay Raoul koa mahita lavitra be anisan'ny anjara toerana ngeza be ngamba hoe tonga amin'izao toerana zao zay. Maro ny olona nalahelo tamin'izao fahalasana amin'izao
kanefa nahatsiaro ihany koa ny zava-pita ny taraolona tao amin'ny tarika. azo atao hoe fahampangana tahaka ny nalasana ny Gaby koa ny nalasanany satria anisan'ny nanandratra avo izany atao kolotsaina malagasy izany tarika maleo tsy teto toerana ihany fa nanerana izao tontolo izao. Raha olona tavaraka tany Bucarest izy sy ny zandrika tany Romania dia ohatry Matsiary nahitako azy farany zao dia teny nala mahitsy. Fahafantarako azy aloha izy angamba ny zokony indrindra amin'ny tarika maleo. Zareo zany ny artiste voalohany nandeha tamin'ny télévision tamin'izany. Tamin'ny taona firy? Taona 17 sy 1900 tanoany zany. Satony an'ireo mpakafy maleo ny tapitrisana eto Madagasikara, ireny ny anombotsika teo ireny. Raha sy mpanitontolo